Eny tompoko, manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena raha mahalala moa zava-nisy ny hetsi-bahoaka omaly dia ireny ny zava-nisy tsy navela niditra tao amin'ny kianjan'ny demokrasia ny mpanao fihetsiketsehana nefa ataoko hoe ampilaminana ilay izy ny rivan'iny nefa dia nisy ny fandrobana amin'ny hoe manam-boninahitra efa nisotro rononanao manao ahoana ny fahitanao ny toetra raha misy. Voalohany aloha ny fisaoran'Andriamanitra, misaotran'Andriamanitra mandrakariva isika ary misaotra anareo zanaka tonga niantso na mpiantso ary niona eto dia alohan'ny amariko an'izany teny izany satria efa naplaza teo aloha ngamba teny kely amerina kely any zavatra hoe nataoko amin'ny hoe manam-boninahitra anao tadidio tsara fa manam-boninahitra generaly tompoko dia tsy misy an'izany atao hoe retraité zany. Un général n'est jamais en retraite, tsy maintsy mandray andraikitra. Enina ambin'ny folo taona angamba ny tenako tao anatin'ny fahanginana. Ny tenenako farany angamba le taorina nanaovana sisy militaire sy ny fampihavanana generana tamin'ireo zokibe izay teneniko manaraka eto ny général de corps d'armée Rabasoranto, le général Landina Fitsoa, paix à son âme, le général Andiafé, paix à son âme, ny président Alaire Marson sy tompoko vavy Nadine Marson izay nampiavaka ny tafika tao anatin'ireny mafana be tamin'ny resaka 2002 sy 2006 ka tsy azotsika amevanina izany. Nangina nandritra ny enina ambin'ny folo taona nanao sonnette d'alarme tamin'ny 18 juillet sasasany taminareo ngamba nahita an'izay sonnette d'alarme izay nataoko ho an'ny Folalindahy izay ny voalohany nitenenako enina ambin'ny folo taona tao anatin'ny fahanginana. Ka misy ny fahanginana, fotoana fahanginana, dia misy kosa fotoana hitenenana. 18 juillet 2025 nanao ny laklosy nanao ny laklosy fanerana na sonnette d'alarme ho an'ny Folalindahy. Nareo ngamba manana an'izany archive zany, tsy amerina ny zavatra niresahako teo namerina ny deuxième sonnette d'alarme hoe laklosy fanerana tamin'ny 23 septembre teo ary mbola namerina ny troisième sonnette d'alarme ny 24 ho andreo zandry, ho andreo zanaka amperinasa satria tady voana amin'ny zavatra napetraky ny vahoaka azy pindrana fahefanany izay Folalindahy fa nareo vahoaka ny tena tompony fahefana. Kanefa moa reny ny zavatra ny tranga satria tsy nisy ny fankatoavana, tsy nisy ny fanajana ny tenina izoky satria raha mba nanaraka ny tenina izoky tsy nisy ny ohatran'ireny maly. Kanefa moa reny ny zava-mitranga dia eto tsy hanameloko an'izan'izy fo nisy amin'ny Folalindahy zay nalazainareo fa misotro ronono tompona niraikitra foany zay ary tsy hanilika amin'izan'izy. Ka eto mpanetreteny andeha hanao ny teny fifonana aminareo vahoaka malagasy izay mitolona ho an'ity firenena ity eto satria sonjy ray loasao izy tsy ilaozana izay mamarana. Ka reo nisy niopefy taminay Folalindahy satria tsy nieno ny feon'ny zoky ary sorako manokana eto ny tafika ny maramila zay nieno mba tsy nivoaka ny kazerina satria moa araky ny voalazako teo fa tsy adidin'ny maramila na ny tafika ny maintien de l'ordre makasitraka anareo dia eto miondrika ampanetreteny ary ampanajana andro niaran-doza tamin'ny omaly
mifona ihany koa za amin'ny anaran'ny folo alin-dahy ho an'ireo zandry zanaka zay nanao andrena toetra mamoa fady ireny. Ty fonana tompoko, ifonana aminareo vahoaka malagasy, ny fihetsika tsy mendrika nataonay folo alin-dahy ary mamelanay mandrakariva. Oka tsika iray fo iray saina satria tsisy fampandrosoana andeha raha ao anatin'ny firafesana, ao anatin'ny tsy fifankatiavana, de mamelanay. Ka misy tenin'Andriamanitra atao amin'ny Estera 9:9. Zay ngamba ny teny hoentiko androany hifankahirizatsika, hitadiavatsika vahaolana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fa ataoko ahoana zao ny tenin'io tenin'Andriamanitra, fa ataoko ahoana moa ny fijery ny loza anjony fireneko, ary ataoko ahoana ny fijery ny fandrikanana ny havako, tsy hijery foana anareo zay. Ijoro mandrakariva zay, na tsy manana andraikitra eto amin'ny tany sy fanjakana, tsy maintsy mitondra ny anjara aplika satria fotoana zao tsy maintsy hijoroana, tsy maintsy andraisana andraikitra. Ary eto aho manafatra ho atsika zandriko daholo nareo manana fahefana rehetra io, ary misy zanako mihitsy ny arinareo. Keto aho mitondra ny teny ho an'ny fitondram-panjakana izay mbola am-perinasa, fa misotro ronono nefa mbola misalovana miasa andreo zanakatsika. De mengavy ianareo aho, mialatsiny aho Andriamazo Tofilo ny anteny mera daholo. Atsaiko ianao amin'ny toerana misy ianao Andriamatoa Jeneraly Ravalomanana, manaja anao aho, zokiko anao migalona zay saloranao, ary atsaiko ianao amin'ny toerana ipetrahanao fa zandriko kosa angamby anao aho amin'ny tony, ary zandriko koa anao aho amin'ny andiany ao amin'ny folo alin-dahy. Ka mengavy anao aho Andriamatoa Filoha satria ny filoham-pirenena moa tsy eto toerana. Okatsika tsy hiditra intsony fanomezana baiko andreo zandritsika izay manana andreo anjara toerana io, fa okitsika kosa izay manana an'izany laharam-boninahitra commandement zany ambony, na eo amin'ny tafika zany, eo amin'ny gendarme zany, na eo amin'ny polisy pireneny zay. Miangavanareo aho ampiasao le terme hoe baïonnette intelligente. Aza mandray dikan'izay de saintsainy tsara ny baiko zay omeny lebetsika. Nareo moa ny teny fa tsy mandray nareo manam-pahefana amizao, tsy handray baiko, ino ny baiko, fa jereo hoe inona ny baiko tokony ho tanterahana. Fa ny mission atsika folo alin-dahy tompoko de hiaro ny vahoaka sy ny fananana, ary hiaro koa ny institution rehetra velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Amizao nefany tena andohalika ny ranombary. Aza ataonareo ho fankalahana anareo zao zavatra teneniko zao. Zay Andriamatoa Filoha ny anteny meran-daholo. Tsy fankahalana zao
fa famonjenany ty firenena malalatsika ty mba tsy hiverina intsony ny tamin'ny taona roa sy roa arivo mafy eny reny nareo tsy niatrika tamin'ireny fa zay no niatrika nareo nijery fa kehitriny moa nareo tonga amin'io toeran'io de mba jereo ty firenena ty ny andraikitra anao ma filoha ny anterimenandromolona jereo zay fa oka aza tsy idiratsika tsony ny commandement andreo zandritsika sy ireo zanakatsika ireo ohatran'izay keo andrimatoa prime ministre ianao zao no faratapony amin'ny administration tsara de tsara zavatra navoakanao alina ny fanaovanao couvre-feu nefa tsy afaka manatanteraka an'izany ireo maramily ireo no miantony zay sy omaly de ny andro maso tokon'olona no nandray ny andraikitra ka velao andro maso tokon'olona no andray ny andraikitra satria raha zao tsika mbola fery mbola mafana io mbola hidina andalabe mbola hidina am'ireo vahoaka ireo de isy ny fifandomana ka de mengavy anareo aoka ho apetraka atsika andreo vahoaka ireo satria ireo ny tompo-pahefana ny tena raha taloha nareo nanaraka ny baiko sonety dalarana zay navoako talata sy alarobia io tsy nisy ny fifandona tsisy ny ainana fohy tsisy ny naratra satria ireo vahoaka ireo ne tena nipetraka reo nefa nydroatsika hitako daholo reny tsy mety reny zazambabe vavakizy fito amby folo taona zanakindroapolo taona tanora dolidolo reny tsy manana eritreritry ny androby reny fa tsika kosa ny tokony any amin'ny fandrapana zay ny afatra tena napetrako zany talata sy laramisy satria efa ny tenanareo fa piège io efa ny tenanareo fa velam-pandrika io ary efa nandeha foana zany depuis 72 91 2002 2006 2009 nareo tanora ny teny fa film efa nandeha zany ary tena zany fa lesona foana miverimberina fa tokony manana zany vaolana zany tsika kanefa reny moa tsy fakatoavanareo ny teny ny zoko ray aman-dreny ny fakatoavana nefa tadio tsara ny fakatoavana ny tenin'Andriamanitra amin'ny Isaia 1:19 raha manaiky sy makatoanao izy de inana ny vokatsoa amin'ny tany tsy fakatoavana tandrematsara oka zay ny fiavonavona oka ny freriana fa ny tenin'Andriamanitra koa miteny eo amin'ny oabolana 16-18 milaza hoe ny fiavonavona izy mialohan'ny fahasomana ary ny fanahy mirehare mialohan'ny fahalavona ny tenin'Andriamanitra io marina foana ary tsy azo itikevitra de manafatra ihany koa eto farany fa tsika vahoaka fatako fa tena mbola anatin'ny ala ela fanamponareo fatako fa mbola mamay any amin'ny ao an-tanànao amin'ny vilonao migavanareo avoay etaitaponareo ataova mpilaminana ataova apatonina ny zavatra takinareo fa manomenareo an'izay hevitra de mangataka ihany koa oka itsika miaramila tafika oka tsika tsy hivoaka mihitsy ny ankazerina satria tsy misy antsika io fa tsy fatako zao zay fanapa-kevitra nareo ao amin'ny gendarme sy ny polisy satria nareo ny tompona andraikitra am'izao mainty andeo l'ordre zao raha nanaraka ny baiko nareo tsy baiko moa raha fa sosikevitra fa tsy afaka mibaiko eo satria tsy manana zany fahefana zany ny tenako tsy tonga hatran'izao tsika ka dia ny teniko farany angamba de ato amin'ny salamo maranako azy raha mbola manana fanontaniana moa nareo de valiko zany salamo fa 4:100 medininy fa 5:10
dimy fadimy amby folo sambatra ozy izy ny firenena zay tahaka izany eny sambatra ny firenena zay manana an Jehova ho Andriamaniny. Zavatra teniko farany de zao a ny fitondrana amin'ny fandimby teto tompoko de fitondran'olombelona. Laza tsika fa kristianina fa me tsara velatsy amin'Andriamanitra tolotsika ka dao tsy naomby foana zay fitondrana ny fandimby teto no tsy fatahorantsika an'Andriamanitra ka andao ty indray mitoraka ty tena petraka atsika eo pelatanan'Andriamanitra ty fireneny ty ary de mangataka tompon'andraikitra koa tsika kristianina rehetra tsy sakanavana satria tsika efa 60% ponety de kristianina daholo tompon'andraikitra zany tsika kristianina ka mangataka amitsika andao tsika angataka vavaka sy fifadikanana ohatra nataony Josafata raha fa tonga ny fahavalo anafika azy de nangataka ny vavaka sy fifadikanana Josafata ho an'i Jerosalema de atao koa tsika de mivalian'Andriamanitra zany nanaotrika izy andreo fahavalotsika tsy rakoto to anarabe fa ny fahavalotsika de ny fanaratsy ka takaritsika tsy kristianina zany tsika tsy tokony hanana pahavalo tsy aminofo na mandrao izy miady atao tsika fa ady ho an'ny fanapahana am'ireo fanahy ratsy de ny asan'ny devoly zay tsy fakandao tsika manomboka zao manomboka raha pitso manareo izay sabatista atsika sabatista ninona fiangonana misy anao de ndao de samy amorotra ny tongotra atsika kataka zay vavaka ho atsika zay matakatra zany to vavaka sy goarina ohatra hoe mbola tsy nao fifadikanina inona mifatakara satria lavabe raha nazavan'izay eto fa tovy fotsiny fa Andriamanitra amaly totran'izay koa tsika miala ady de andao tsika hiaraka hiforotra fa tsisy zavatra tsy vita amin'ny vavaka fa Andriamanitra angataka taridalina amin'Andriamanitra tsika ahoana marin'Andriamanitra ny taridalana hitondranao an'ity firenena ity fa raha mba misy kosa ny 50 marina eto amin'ity firenena ity azaringianao zay ohatra nataony tamin'ny Sodoma sy Gomora raha misy 50 izy marina de tsy arindrao ary raha misy 70 tsy arindrao izy na misy 5 ary marina fotsiny ato de tsy andringana Andriamanitra efa tsisy an'izay de naringany Sodoma sy Gomora ka mangataka amitsika andaotsika sy kristianina anao an'izany fangatahana izany satria tompon'andraikitra tsika tsy afaka itsika am'ireo zanaka am'ireo zandry zay milomano anatin'ny tsy fahalalana zanaka atsika reny mandrobo reny zanaka atsika reo nandeha amin'ny fony noho tsy fahalalana de tratra ny eritseritsy ohatran'ireny ka andao tsika samy amorotra ny loalika atsika mangataka an'izay vavaka sy fifadikanana zay androany rapitso zana nomboka laribia de vanao fifadikanana ary zanako malalisa mba hiteny amiko ary androany ny tsy natory mitsy hatramin'ny alina ka ny marainy de mbola nandeha nampianatra amin'ny enina marainy tondra zany ndao tsika rehetra ndao tsisy afatsy zay apetraka eo pelatan'Andriamanitra am'izay ty fireneny ty manomboky zao fa raha tsy zany tsika de zao foana ny zavatra mahazo atsika ka de makasitraka anareo zanaka zay tonga eto anaparitaka ny teny farany zay nataon'ny dadabe generaly tsy hiverina intsony angamby eto nefa za tsy amboadidy raha ohatra ka mbola misy hitadiava nareo zanaka nareo zandry anytenako ary ninina efa mifona avetrany meloa raha ohatra nisy teny nanafotoana anareo fa
Dia mbola mamerina koa fankahirezana andreo vahoaka niarambony. Ifonana ry tompoko. Miantso ny fanamasina amindra fo aminay 10 ary dia izay ngamba no teny hoentina amonjena an'ity firenena ity. Tsisy afa-tsy Andriamanitra sisa ny vahaolany. Dia apetraka atsika eo anatreh'Andriamanitra zany. Tsisy zavatra tsy vitany vavaka. Vavaka manova zavatra, ary tsy manova zavatra fotsiny fa manova olombelona. Dia makasitraka zanako, makatelina anareo amin'izany teny fohy izay nataoko teto aminareo izay.